Alahady 7 Jona taona 2020 ibanjinantsika hatrany lohahevitra vaovao manomboka anio manao hoe mihavana ao amin'ny Tompo ary alahadin'ny Trinitea anio. Ho aminareo rehetra hatrany anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Ny Salamo 3:30 ny 7:20 hatramin'ny 2:20 no iarahantsika mankalaza an'Andriamantsika. Ny anaran'ny Tompo. Indro ny mason'i Jehova mitsinjo izay matahotra azy, dia izay manantena ny famondram-pony, mba hanafaka ny fanahiny amin'ny fahafatesana sy hamelona azy raha misy mosary. Ifanahintsika miandry an'i Jehova, famonjenantsika sy hampingantsika izy. Fa izy no ifalian'ny fontsika, satria ny anarany masina no itokitsika. Jehova, aoka ny famondram-ponao hitoetra aminay araka ny anantenanay anao. Amen. Tanterantsika ny hira. Tantaraina ny hasoavana, ny famatraka minaina, ny fitiavana, ny vahoaka sesena, saina azo famonjena, no liderylay mpamonjy soa, Jesonodera. Nazitini sasanyaza, ni anaranao malaza, zaokosa ankalaza azere, Jesonodera, Jesonodera, zay nataony ambara. Ivavaka isika ry havana. Mankalaza ny anaranao tokoa izay ry Andriamanitra Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Fa lehibe mihoatra ny lanitra tokoa ny famondram-ponao, mipaka eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Misaotra anao izay Tompo satria tsy hainay ampitomboana na dia segondra eo amin'ny fiainanay aza, fa noho ny famondram-ponao, noho ny fahasoavanao dia velonay soamantsara ary afaka miara miombom-bavaka ankehitriny izay mankalaza ny anaranao. Tompo, misaotra anao tokoa izahay satria tsy izao fiainana ety an-tany izao ihany no nomenao anay, fa efa nomenao anay koa ny fiainana mandrakizay ao amin'ny Jesosy Kristy Tompo. Misaotra anao izay Tompo satria ianao dia mitsinjo anay ary mahita anay
ary misahirana ho anay satria tsy tianao hisy overina dia ray aminay azy fa tianao hiaraka andova ny fiainana mandrakizay izahay ary finoana no andraisanay izany no ny fahasoavanao tsy avy amin'ny asa fandrao isy aminay irehare. Eny Tompo, misaotra anao izay noho izany. Misaotra Tompo satria Andriamanitra avo ianao, lehibe ianao, kanefa ianao dia mahita anay tsirairay avy ary tia anay tsirairay avy. Tompo, misaotra anao tokoa izay fa izany fitiavanao izany no tianao hisitrahanay olombelona tsirairay avy eo amin'izay misy hametrahanao anay tsirairay avy, eo amin'izay fiarahamonina nametrahanao anay tsirairay avy, no tianao ahitanao tokoa izany endrika ao izany aminay tsirairay avy. Tompo, misaotra izahay ary miankohaka eo anatrehanao ary voninahitra ho anao hatramin'ny taloha indrindra sy ho mandrakizay. Amen. Ny hira 720 mialohan'ny 10 minitra no ataontsika izao. Alors, bonjour les enfants, bonjour les jeunes. Je vous invite dans la prière. Prions. Merci Seigneur pour ce temps que tu nous donnes. Merci Seigneur car c'est par ta grâce qu'on est là. Nous te demandons Saint-Esprit de s'ouvrir nos cœurs, d'ouvrir nos cœurs et que tu parles à nous Seigneur et que ton nom seul soit glorifié Jésus-Christ. En ton nom seul qu'on fait cette prière, Jésus. Amen. Comme vous savez, les enfants, aujourd'hui, en Suisse, c'est les fêtes de père et en France, c'est fêtes de mère. Et j'aimerais particulier que vous aussi, vous faites avec moi les souhaiter bonne fête papa en Suisse et bonne fête maman en France. Et aujourd'hui, j'aimerais vous partager le verset en Jean 3,16 que vous connaissez vraiment bien. Je le lis au nom de Jésus. En effet, Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique afin que quiconque croit en lui et ne périsse pas, mais ait la vie éternelle. J'ai choisi ce verset en fait pour vous raconter une petite histoire que vous connaissez aussi. C'est le Fils prodigue. Alors, le Fils prodigue, il était au début avec son papa, dans le foyer de son papa. Le papa, il est très riche et il a décidé en fait de partir avec son héritage déjà, alors que son papa il est encore vivant. Et il a dit à son papa, « Papa, donne-moi tout et je vais partir loin de toi. » Et son papa est tellement gentil, il a donné sa part d'héritage. Il est parti avec et il a fait sa vie. Il a tout fait en fait pour dépenser ses héritages avec ses amis et tout. Et après, lorsqu'il avait eu rien du tout, parce qu'il a tout dépensé avec les amis et il n'avait plus rien en fait. Et là, il se sentait, il mangeait avec les bêtes et tout ça. Il a dit, « Ah, si seulement j'étais chez mon papa, je ne mangerais pas comme ça. Même les serviteurs et tout ça mangent bien chez mon papa. »
Il a décidé de retourner vers son papa. Il a dit, je vais retourner vers mon papa et je vais lui dire, même si je serai un serviteur, je vais rester chez toi et de demander pardon à mon papa. Et il est retourné, les enfants, vers son papa. Et lorsqu'il est retourné vers son papa, dès que son papa lui a vu de loin, il a couru le papa. Il a tendu ses bras ouverts à son fils. Il a dit, mon fils, tu étais perdu, mais là, tu étais mort pour moi, mais là, tu es vivant. Je suis content de te voir. Rentre à la maison, je vais te préparer des festifs et tout ça, car tu m'as beaucoup manqué et que, voilà, les enfants. Pourquoi j'ai raconté cette histoire, les enfants, par rapport à ce verset que j'ai partagé au début? C'est ça aussi l'amour de Dieu envers nous. C'est lorsqu'on fait des bêtises et tout ça, mais on revient à Jésus, lui a toujours la main grande ouverte pour nous accueillir dans l'amour. Et justement, ce jour, c'est pas une coïncidence pour moi que c'est une fête de père en Suisse et fête de mère en France, vu qu'on est dans 2 pays différents. Vous savez bien, j'aimerais vous partager ce petit message, les enfants, que nos parents aussi nous aiment tellement. Et pour ce jour de leur jour, faisons-lui des bons gestes, qu'on ne fait pas de bêtises et que vraiment on aime, on leur dit, on les aime. Je vais prier pour terminer. Prions. Merci Seigneur pour cette parole que tu nous donnes. Garde-les Seigneur, qu'on puisse pratiquer dans notre vie. Merci pour tout ce que tu fais et tout ce que tu vas encore faire. Et garde nos cœurs Seigneur loin des choses qui ne conforment pas à ta volonté. Que ton nom seul soit glorifié Jésus. Merci pour tout. Amen. Ny raha 5:77 ny 8:7 no ataontsika mialohan'ny bavaka sy ny vaky tendriavana. Vavaksika. Ry Andriamanitra lainay eo, misaotra anao izahay mbola manome anay ny tombonandro anio, ahafahanay miara-midera, mankalaza ary manome voninahitra ny anaranao. Misaotra anao ny amin'ny famindraponao isan'andro isan'andro. Raha iain'ny teninao izahay Tompo, dia ny fanahy masinao anie andrakotra anay tsirairay avy,
ka tsy isorenay afa-tsy ny feonao. Fenoy ny herinao ireo izay amaky ny teny sy izara ny afatrao. Dia mba teo tena ampiany mpankatoanao tokoa any izahay. Manao rery ny dera ny azara ny voninahitra. Amen. Miaraka mamaky ny teny soratra masina isika tompoko. Izany dia hitantsika eo amin'ny salamo. Salamo 3:30 andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Salamo 3:30 andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Rehefa hita dia mamaky azy amin'ny anaran'ny Tompo. Firana fiakarana nataon'i Davida. Endre tsara sady mahafinaritra raha mipirahalainy miara-monina. Tahaka ny diloilo tsara amin'ny loha izay mitsororoka amin'ny songotra dia ny sombotry aroana izay mitsororoka amin'ny moron-tongotra akanjony. Tahaka ny andro any Hermona izay milatsaka amin'ny tendrombohitra Ziona. Fa voadidin'i Jehovah ho eo ny fitahiana dia fiainana mandrakizay. Hotohizantsika ny akiteny dia izay hita ao amin'ny filazantsara ny Jaona toko 13 andininy 4:30 ka hatramin'ny 5:30. Jaona toko 13 andininy 4:30 ka hatramin'ny 5:30. Vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, didy vaovao no omeko anareo dia mba hifankatiavanareo. Eny, aoka ho tahaka ny tiavako anareo no mba hifankatiavanareo kosa. Izany no ahafantaran'ny olona rehetra fa mpitry anareo mifankatia. Mbola ho tohizantsika ny famakiana ny teny. Izany dia hitantsika eo amin'ny Romanina toko 13 ny andininy 9 ka hatramin'ny 10. Romanina toko 13 ny andininy 9 ka hatramin'ny 10 vakiana amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: aza vela izy tsy voaloha na amin'iza na amin'iza afa-tsy ny fankatiavanareo ihany, fa izay tiany namany dia efa nahatanteraka ny lalàna. Fa ny hoe aza mijangajanga, aza mamono olona, aza mangalatra, aza mitsiriritra zavatr'olona mba amin'izay didy hafa rehetra dia samy ao anatin'izao teny izao hoe: tiavana ny namanao tahaka ny tenanao. Ny fitiavana tsy manisy ratsy ny namana, koa dia ny fitiavana no fahatanterahana ny lalàna. Ray Masina, manamasinana ny fahamarinana, teninao ny fahamarinana. Amen. Ny iray 480 ny voalohany sy faharoa no ataontsika mialohan'ny toriteny izao. Jesosy reriani filazantsara soa nentinireo mpanompo torina amina maizina avokoa izao rehetra izao nefa eny mazava naposakamina. Jesosy reriani no ivavana ianarany rery no fanavotana ny olona rehetra no alohalika ety antanika hatrany andanitra. Hivavaka isika. Andriamanitra, mitarianay ary feno ny fanainao masina izahay. Ampianaro anay ny sitraky ny fonao ary ny angatanay dia tsy fahalalana meno sainay fa fiainana manovanay ary indrindra ihany koa fahaveloman'ny teninao ka vavolombelon'izany tokoa izay Kristy.
Tompo, mitenena anay araky ny fombanao. Naranao Jesosy naovanay izany vavaka izany. Amen. Mbola mampitomboana amintsika hatrandriavana ny fahasoavana sy ny fiadana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Ny salamo 3:30 no raisitsika amin'ity anio ity. Raha marina tsara avokoa ary mahafinaritra be ny zavatra ambaran'ny perikopa amin'ity anio ity, na ny salamo 3:30 na ny Jaona na ny Romanina, ary afaka anaovana afatra anankiray miaraka izy ireo fa ny salamo 3:30 no iangarantsika izay efa novakena tamintsika teo. Indre tsara sady mahafinaritra raha ny mpirahalahy no miara-monina. Raha dika amin'ny dika teny mivantana ilay izy amin'ny teny nanoratana azy dia hoe indro jereo tena tsara, tena mahafinaritra mijerena maso, renesin'ny sofina, andraman'ny lela, tsapain'ny tanana ary ny orona ihany koa, ary tena mahafinaritra, tena matsiro, tena mamy, tena mateo-ty ho an'ireo rahalahy. Ary Maria ny nataony hoe rahalahy ambarany eto dia hoe ireo ray tampo, ireo rairay fa samy hafa reny, ireo ray foko sy fiaviana, ireo ray fiarahamonina, ny mitoetra, ny mipetraka, ny mijanona, ny manorim-ponenana miaraka, miombona ao anaty fiombonana. Izay izy raha dika amin'ny dika teny mivantana amin'ny teny nanoratana azy hoe jereo tena tsara, tena mahafinaritra ary tena mateo-ty ho an'ireo ray tampo, ho an'ireo irairay samy hafa reny, ireo ray foko, ray fiaviana, ireo ray fiarahamonina, ny manorim-ponenana miaraka ao anaty fiombonana. Ary amin'ny teny izy hoe manorim-ponenana miaraka ao anaty fiombonana dia milaza hoe manorim-ponenana miaraka ao anatin'ny tsy fisian'ny ady ary ao anatin'ny tsy fifankahalany fa miorina ao anaty fifankatiavana. Ary io fifankatiavana io nambaran'i Jesosy amin'ny Jaona hoe didy izy io, didy vaovao, tsy ilay didy efa nahazatra antsika hatramin'izay hoe maso solo maso, nify solo nify, raha nanao ratsy ianao izy dia asiho ratsy ihany koa, fa hoe didy vaovao no omeko anareo dia mba hifankatiavanareo. Ary nomeno ohatra amin'izay ny hoe ny nitiavako anareo no alao tahaka. Io nitiavako anareo io dia ny nidinako tetỳ an-tany, ny arahako nonina taminareo, na hanetreko tena ka nahafatesana, na naikeko ny fahafatesana ho ahy no ianareo ary hitondra ny famonjena ho anareo. Io ny fenitra référence alaitsika tahaka ny nitiavan'i Kristy antsika, izay no nahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatro ianareo, mpanaradia ahy ianareo, mankatony teniko ianareo raha izay no atanterahanareo tsirairay avy. Nambaran'ny mpanao salamo fa sary roa no nomena mba ilazany hoe tena tsara ary tena mahafinaritra izany fitoeran'ny olona iray tampo na hoe irairay fa samy hafa reny, ray foko, ray fiaviana, ray fiarahamonina, mitoetra ao anatin'ny tsy fisian'ny ady, mitoetra ao anatin'ny tsy fifankahalana, mitoetra ao anatin'ny fifankatiavana. Ka io fifankatiavana io dia référence antsika Jesosy Kristy tompo tia antsika tsirairay avy, ary itsika izay manaradia azy dia maneho izany sarin'Andriamanitra izany, dia sarono nanehoan'ny mpanao salamo azy tahaka ny diloilo tsara amin'ny loha izay mitsororoka amin'ny sombotra aroana izay mitsororoka amin'ny vozon'akanjony. Vozon'akanjony ny teny nanoratana azy teo fa tsy hoe morotongotra akanjo. Raha morotongotra akanjo ilay veritsika ilay ary ambany, fa ilay morotongotra akanjo ilay ety ambony eo ambary io vozon'akanjony. Izay ny sary iray dia sary iray hoe tahaka ny ando anermona izay milatsaka amin'ny tendrombohitra ziona, io fifankatiavana sy fitoerana ao anatin'ny tsy fisian'ny ady, tsy fifankahalany eo. Fanontaniana apetraka amintsika dia ny hoe iza amin'ny ray tampo amintsika, iza amin'ny rairay na samy hafa reny izay mety nitoerantsika, iza amin'ireo ray foko, ray fiaviana, iza amin'ireo ray fiarahamonina misy antsika no ankalaintsika. Tsy hananantsika fihavanana no isian'ny ady, tsy tokotokona, fifampiandaniana,
fifankahalana raha misy zany anio dia mihavahana. Aza vela izy tsy voalona amin'iza na amin'iza afa-tsy ny fifankatiavanareo ihany, hoy ny teny Paoly apôstôly ho an'ny fiangonana tao Roma. Raha misy amin'ity anio ity ray fianakaviana, iray tampo aminao fa samy hafa reny, ray foko, ray fiaviana aminao, ray fiarahamonina aminao, anananao alahelo, dia mandidy, tena didy no omeny tompo hoe mifankatiava. Izay diso avela, izay nanao ratsy avotsitra, ary ianao malala miteny azafady, miainga ao anatin'ny fo, ary malala miteny hoe mamondraha fo amiko. Mahasarotra ny mifamela ry havana, dia satria mety misy zavatra mbola andrasanao. Ka rehefa tonga io zavatra io izay ianao vao mamotsitra. Mety mbola miandry fifanazavana, mety mbola miandry onitra, mety mbola miandry tsy ho hitan'iny anga, mbola ho azoko iny, azy ny ale, anano ny retoro, mbola misy zavatra andrasanao, mety misy zavatra andrasanao ka ohatra mahatonga anao mitsikilo ny fiainana, ka rehefa midaraboka izy dia faliny ao anatin'ny fonao, nefa ery am-bavanao miteny hoe mamela azy aho. Raha mbola mihazona izany isika dia mbola tsy mpianatra Kristy, tsy mbola mpianatra Andriamanitra. Fa ny mamotsitra teny hoe na tsy hanazava ary izy, na tsisy onitra ho azoko ary, na tsy hitako mikorosofana ary ny fiainany, dia mamela azy aho. Ary izay dia nataon'Andriamanitra tamintsika tsirairay avy, tsy niandry fanazavana Andriamanitra, dia niantona teo amin'ny hazo fijaliana ho antsika izy. Tsy niandry onitra tamintsika izy, fa isika nahatonga sainantsika hoe endre ny fitiavan'Andriamanitra. Fa ny fitiavan'Andriamanitra dia mialoha mandrakariva ny fitiavako azy. Tahaka ny diloilo tsara amin'ny loha, izay mitsororoka misombotra dia ny sombotra Arona, barba d'Aaron, izay mitsororoka amin'ny vozon'akanjony, izany hoe fifankatiavana, izany hoe mitoetra ao anatin'ny tsy fisinady, mitoetra ao anatin'ny tsy fifankalana ny pralahy izany, anaty guillemets moa ilay hoe pralahy. Diloilo tsara dia tsy ilay diloilo tsy menaka fampiasa amin'ny andavanandro, fa menaka voatokana, ary menaka sarobidy, karazany maro izy ireo, izay ampiasaina amin'ny fanosorana ny mpaminan'Andriamanitra. Ary ny mpaminan'Andriamanitra tsy miasa, tsy manao fanompona raha tsy efa voaositra. Ary ny asa tanterahan'ny mpaminan'Andriamanitra manokana eto hoe Arona ilay voalohany amin'ireo mpaminany ireo, ary tena natokana mihitsy hoe rehefa avy eo ankasitrahan'Andriamanitra ny zavatra tanterahany. Raha mifankatia marina, mitoetra ao anatin'ny tsy fisinady, tsy fisiany fifankalana avy, ny iray tampo, ny irairay fa samy hafa reny, ny iray foko, ray fiaviana, ny ray fiarahamonina, dia tena sarobidy izany ry havana. Ary tena manentoento antitra eo anivon'ny fiarahamonina, ary ankasitrahan'Andriamanitra. Tsy midika hoe voavonjy, fa ankasitrahan'Andriamanitra. Tena hoe ankasitrahan'Andriamanitra, ary misy fifandraisana tanteraka, ka mampifandray ny loha amin'ny sombotra, amin'ny vozon'akanjo, na samy manana maha izy azy, na samy manana ny toetrany, dia hita hoe misy fifandraisana, l'unité dans la diversité. Izany mahatsara sy mahafinaritra izany, endre tena mahafinaritra izany. Ary tahaka ny ando any Hermona izay tendrombohitra avo indrindra, dia tonga dia mitohy izy amin'ny teny gasy izay milatsaka amin'ny tendrombohitra Ziona, izay any amin'ny faritra atsimo, izay mifanalavitra aminy arivo. Dia ahoana moa ny mifanakaikan'ireo ireo? Dia izay ilay mampifandray ny mifanalavitra, ka tsy ny fanalaviran-toerana no tsy ahafahana manatanteraka, izany hoe pralahy miara-monina izany. Fa rehefa ny pralahy no miara-monina dia tanteraka ary sarobidy manandanja, ankasitrahan'Andriamanitra, manentoento, ary na mifanalavitra aza ny toerana misy dia tanteraka foana izany, ary indrindra izany fiombonana izany dia tanteraka eo anivon'ny fiarahamonina Hermona, ary eo anivon'ny fiangonana ao Ziona. Fa tsy ao fiangonana ao Ziona no misy mivalala anaty arona ka mifanipaka,
fa rehefa any anaty fiarahamonina any amin'izao tontolo izao rehefa misy zavatra tsy hidiran'Andriamanitra tsy hidiran'i Kristy dia miray saina, fa rehefa tafiditra eo Kristy dia mifanipaka tsy izany ary tsy mahafinaritra mijery an'izany, tsy mahateo-tia izany ary tsy misy hanitra izany. Mpandinika dia nilaza fa ny orinasa izay mahavaky afaka mamakivaky taona maro ary tena hoe maharitra, tena hoe tena orinasa tena hoe mamokatra dia orinasa mpianakaviana. Andini daholo ianareo ireny karazana orinasa fa ny orinasa izay mahavakivaky taona maro dia orinasa mpianakaviana. Natomboky dadabe dia nitohizany dada dia nitohizany zanak-dada dia etsetra etsetra etsetra. Reny ny orinasa tena mamokatra ary tena hoe tena ka marina le izy lalan'ny soratra masina le izy hoe raha ohatra ianareo iray tamporeo reo rairay fa samy hafa renireo, reo ray foko, ray fiaviana, ray fiarahamonireo no manapa-kevitra no hoe handeha isika iombona, handeha isika hitoetra ao anatin'ny tsipisiana tsy fifankahalana dia tena hoe manentoento ny anitra, sarobidy izany ary tena lasa misy fifandraisana sy fifanajana fahasamihafana ary tena hoe toy ny andro izay mampangatsiatsika fo saina fanahy ary lasa mampavokatra sy mampavonto ireo sehatra nametrahana azy dia mamokatra izany fiombonana izany. Efa nahita fiombonana toy izany va ianao? Na kristiana io na tsy kristiana, hoe fiombonana ray fiaviana, ray fiarahamonina, reny hoe tena mifanampy, tena mifanohana, tena mifanavotra ka hitanao maso eo mihitsy hoe tena mahavokatra be izy ireo satria lalan'ny soratra masina ohatran'ny loi de la gravité io. Loi de la gravité dia miantraika amin'ny rehetra. Tsy hoe rehefa kristiana dia tsy mandaitra ny loi de gravité fa rehefa ho an'ny tsy kristiana dia mandaitra ny loi de la gravité hoe eto dia menjery fa mandaitra ho an'ny rehetra io lalàna io hoe rehefa ianareo no miara-monina sy miara-mifankatia tsy mifankahala dia mahate hijery ary manitra ary tena mahafinaritra ary indrindra mampavokatra dia nambarany soratra masina hoe voadidin'i Jehovah eo ny fitahiana dia fiainana ho mandrakizay. Ny sitraky ny fon'Andriamanitra dia isika hanana fiainana mandrakizay. Zavatra tsara be izany ho an'ny kristianina, indrindra ihany koa hoe malagasy, satria raha isika izany manapa-kevitra ny fandefitra, mifankatia ary mifanampy sy mifanohana dia manentoento eo ny anitr'Andriamanitra, akasitrahan'Andriamanitra zavatra tanterahana eo ary indrindra ihany koa tena mahavoka tsoa sy mahasoa fa mbola mihoatra izay ny fiainana mandrakizay. Mety izany vondron'olona izay nanapa-kevitra ndeha tsika hifankatia, ndeha tsika hifandefitra, ndeha tsika tsy hifankahala dia tena mifankatia izy ireo fa mety tsy Andriamanitra ny fiorenan'ny fifankatiavana fa mety resaka loyauté fotsiny, mety resaka amin'ny saina fotsiny, mety resaka zavatra sotroina koa mampiorina an'ilay fifankatiavana na zavatra hohanina fa nisy nahitan'ilay antsoina hoe mahasoa sy mahavokatra izy dia ety an-tany fa rehefa miala ety an-tany rehefa maty ny nofony ka milevina ary ny fanahiny miverina amin'izay nanao izany dia tsy manana an'ilay fiainana mandrakizay izy, very izy. Fa ny kristianina dia mpanaradian'i Kristy dia nahita an'izany hoe wow, manitra ary tena ankasitrahan'Andriamanitra ary tena sitrak'Andriamanitra ary indrindra ihany koa tena marina ilay mahavoka tsoa sy mahasoa ary tena miteratra misy vokatra hita maso fa rehefa miala ety an-tany izy dia fiainana ho mandrakizay noho ny amin'ny Jesosy Kristy Tompo izay iorenan'ilay fifankatiavana. Jesosy Kristy Tompo no mampiorina ny fifankatiavana ary Jesosy Kristy Tompo no mampiavana antsika tsirairay avy ary raha Jesosy no ataontsika référence dia tanteraka amin'ny fiainantsika tokoa ampiraisin'Andriamanitra ao amin'ny Jesosy Kristy Tompo
ny tsirairay avy ary Jesosy nataontsika ohatra amin'izany fifankatiavana izany ary ny fitiavan'Andriamanitra ray zanaka fanahy masina ihany koa lasa hery manosika antsika dia mahita vokatra isika ary indrindra fiainana ho mandrakizay. Ifandraisanao amin'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao ary ny fizaranao izany eo anivon'ny fiarahamonina izay nametran'Andriamanitra anao mba hahatonga ny rehetra ho samy handray ny famonjen'Andriamanitra, hahatonga ny rehetra ihany koa handova ny fiainana mandrakizay fa tsy ny fisitrahana ny fitahiana etỳ an-tany ihany, izany ao anatin'ny fon'Andriamanitra ho antsika tsirairay avy. En fait, le message d'aujourd'hui est très simple. En français, il était dit « Oh, qu'il est agréable, qu'il est doux pour tes frères de demeurer ensemble. » Demeurer ensemble, cela veut dire être dans l'unité, ne pas se bagarrer, ne pas se chamailler, mais aussi savoir se pardonner et aussi savoir dire pardon et savoir aussi ne pas faire ce qui déplaît aux autres. Et là, on dit des frères. Ne pense pas que c'est seulement les hommes qu'on parle ici, mais lorsqu'on parle ici des frères, dans ce qu'on a utilisé, on a utilisé ceux qui sont nés d'une même mère, ou bien ceux qui sont nés de mères différentes, mais d'un seul père aussi, ou bien ceux qui sont issus d'un même pays, ou ceux qui habitent dans un même quartier. Tout ça, si vous décidez de demeurer ensemble dans l'unité et dans l'amour, vous allez voir la bénédiction divine et vous allez voir, vous serez productif et vous allez voir aussi que ce qui est dans le cœur de Dieu, c'est que vous aimez, mais en même temps, cet amour soit fondé sur l'amour de Dieu en Christ et alors vous aurez aussi la vie éternelle si vous choisissez de prendre Christ comme votre Seigneur et Sauveur. Et lorsqu'on parle de Seigneur, c'est-à-dire prendre Christ comme votre référence de vie. Et la pensée du Christ devienne vos propres pensées et la vie du Christ devienne votre vie. Et aussi, vous serez unifiés si vous, les frères là, vous décidez de s'unir ensemble. Donc, une question pour vous, c'est que avec quel frère as-tu des problèmes en ce moment? Avec quel frère as-tu des problèmes ou bien des rancunes en ce moment? Et là, Dieu te parle directement. Si tu as des rancunes, pardonne. Et si tu étais l'origine de ce rancune-là, vas-y et réponds-toi et va chercher cette personne-là et réponds-toi parce que même si cette personne-là, c'est à Hermont, ou même si toi, c'est plus à Zion, c'est pas la distance qui va vous empêcher de vous réconcilier. Viavana fitinina ny teny ambara ary sitrak'Andriamanitra ny ampiavana ny olona samy olona ary zany fampiavana ny olona samy olona zany dia tanteraka ao amin'ny Jesosy Kristy Tompo, tanteraka ao aminy izay hita eo amin'ny hazo fijaliana mampiavana ny olombelona amin'Andriamanitra ary ny olombelona samy olombelona ary zany Jesosy Kristy Tompo zany tsy resaka angano zany na hoe resaka fandemetsahina fotsiny zany na hoe resaka tsy hita maso zany fa andramo dia ho hitanao ny fahatsaran'Andriamanitra ary eo amin'Andriamanitra dia mampianatra antsika izy hoe mifankatiava, mifamela-heloka, aza mifankahala fa raha izany no tanteraka eo amin'izay nametran'Andriamanitra anao dia ho hitanao tokoa fa mahafinaritra, tony ny fo, tony ny saina, tony ny fanahy ary lasa mahavokatra. Tahaka n'inona anie zany hoe olona mifankahala ao anatin'ny fiarahamonina misy azy zany, ka any no mahatonga mankarary ny sainy, tsy mahavita ny zavatra tokony fitahiny, fa rehefa manao zavatra anankiray dia izay anakihana an'iny foana ihany ny tanjony ary izay ampidina anazy foana ihany no ao an-tsainy, tsy mahavokatra mihitsy. Ary raha mahavokatra aza dia zara ohatran'ny zavatra mampalahelo ny zavatra vita, fa raha reny fiarahamonina ireny, reny iray fiaviana ireny no nanapa-kevitra hoe tsika hifankatia, dia ilay fanapahan-kevitra ny hifankatia tsy ny fanapahan-kevitra hoe miorina amin'ny resaka hita maso fa miorina amin'ny Jesosy Kristy Tompo izay angatanao meo azy zany fitiavanao zany Andriamanitra mba ho ato am-poko koa zany ho aizako mitia ny mpiarabelona amiko, omeo anay ray fianakaviana reto zany mahay mifankatia ary miorina aminao zany Kristy
dia afinaritra ary manentoento ny anitra ary tonga kasitrahan'Andriamanitra io fianakaviana io ary tonga mamokatra io fianakaviana io fa indrindra raha niorina tao amin'i Jesosy io fifankatiavana io fiainana ho mandrakizay ka hoe velona ray trano maty ray lanitra. Eo an'Andriamanitra rery ny voninahitra ho amintsika kosa ny fiadanana. Hivavaka isika ry havana. Andriamanitra mifona eto anatrianao tokoa izahay fa raha manambara izay hoe mpianatra ao mpanaradianao dia tsy hainay ny miaina izany fa manana fankalana, manana olona tsy tiana, manana olona tsy mahafaly ny fonay izahay ary mety ho izahay mihitsy ny azany olona izany. Fonanay ao anatrianao izany Tompo ary mamindrafo aminay satria toa tsy mamoa marina izahay ary toa ny fiainana eto an-tany mahavariana anay fa tsy mahatsiaro ilay fiainana mandrakizay ao aminao izay Kristy. Ary tsy vitanay ihany koa mizary izany ampiarabelona aminay fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Mamindrafo aminay Tompo ho ianao Kristy naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hira 5:777 no ataontsika izao ry havana. Raiso ny teny famelana ny elikao amin'i Jesosy Kristy Tompontsika. Hoy ny Tompo, satria nino anatra ianao ka nanetry tena teo anatriako, izaho efa niaino. Aza matahotra ianao fa efa nanavitra anao aho, efa niantso ny anaranao aho, ianao. Izaho dia izao no mamono ny fahadisoanao ary tsy ho tsarovako ny fahotanao. Voavera ny elikao noho ny anarany masina. Halleluja. Amen. Sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy sainy Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Ira 7:700. Come on.
fisainam-bary ny finoantsika miaraka amin'ny fiangonana masina maneran'izao tontolo izao isika amin'ny firedonantsika ny fanekempinoana apôstôlika. Mino an'Andriamanitra raitsotoa mpanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an Jesosy Kristy zanan'ilay tokana tompontsika, izay nitorotoronina tamin'ny fanahy masina, nateraky Maria Virjiny, nijaly nanapaka Pôntio Pilato, nombona tamin'ny hazo fijaliana, matika nalevina, nidina tany amin'ny fiainantsika, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka ankavan'Andriamanitra raitsotoa, avy any niviany tsara ny velona sy ny maty. Ny fanahy masina aho, fiangonana masina maneran'izao tontolo izao, fiombonana ny olona masina, ny famelan-keloka, fitsangana ny tenany maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Faly miarabantsika tsirairay avy ry havana, mahatratra izao alady voalohany sady amin'ny volana fahaenina amin'ny taona izao. Arabaina manokana ny reny rehetra izay manaraka ny calendrier frantsay, ary arabaina hono ny ray rehetra izay manaraka ny calendrier suisse amin'ity an'io roso amin'ny raharaha isika izao ry havana. Dia mbola manantitra ny fiarahabianantsika rehetra ry havana nahatratra izao alahady izao, ho anareo hatrany ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Faly miarahaba ihany koa ny mpitandrina rabe firenena Velitsina izay mitarika antsika androany amin'ny fotoam-pivavahana avy any Montréal. Misaotranao pastera niaraka taminay teto hatramin'ny 4 sasany maraina. Ny tompo anetsy hanadino ny fikelezanao ainao aminy, dia izy no hanome anao fiadanana sy fitaovana hatrany amin'ny asa fitoriana izay tanterahanao ho voninahitry ny anarana. Mankasitraka indrindra tompoko. Marahaba ihany koa ny ray sy ny reny rehetra izay nahatratra ny fetin'izy ireo androany. Toy izao ny vaovao anatiny. Raha sitrapon'ny tompo ry havana, dia amin'ny 27 Jona no maniry hamerina hanatanteraka ny culte présentiel isika, eo am-pandinihana ny fomba hanatanterahana izany tompon'andraikitra, mangataka antsika rehetra hitondra ambavaka izany mba ho tanteraka soamantsara. Aza misalasala ihany koa isika mpiara-mivavaka, mampita birao amin'ny tolo-kevitra rehetra izay afaka hampandrosoana sy hanatsarana ny fiangonana. Mariana fa ny enregistrement dia hitantsika ao amin'ny site web ny fiangonana www.fjkm-ch, ary manentana antsika hatrany ry havana araka ny tanana nataon'ny filohan'ny FJKM mba hanatanteraka ny fanatitra any an-tokantrano ka afaka entintsika any am-piangonana izany rehefa indroka misokatra ny fiangonana. Ny fotoam-pivavahantsika manaraka dia ny alahady fa 14 Jona 2024 amin'ny 2 ratolakandro eto amin'ny Zoom ihany ho hanatanterantsika izany. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Mivavaka isika ry havana. Andriamanitra misaotra anao izay no ny famindramponao aminay, ary misaotra anao izay ny amin'izao fotoana atolotra ho anay tsirairay avy izao. Ianao no asandatray, ianao no ankasitrahanay, ianao no isaoranay. Afaka tompo eo amin'ny fahasalamana ny tsirairay avy, isam-pianakaviana, isam-batan'olona. Ianao Jesosy hitay azy ireo, ary raha misy marary, ianao Jesosy no angatanay amin'ny fahasalamana azy. Petraka feno am-pelatananao ihany koa ny fianakaviana ny aviany tsirairay avy. Ianao mahita izay matery azy ireo, mangataka nindrafonao izahay fa ao ny olana, ary ampihavany ny tsirairay avy voninahitra izao. Tompo apetraka feno am-pelatananao koa ny firenena misy any tsirairay avy amin'izao fotoana izao, fa ianao no hitany mpitondra amin'ny fahendrena azy ireo hatrany amin'ny fanapahan-kevitra rehetra, ary indrindra ihany koa ianao ampahita sitraka ny tsirairay avy amin'izany firenena nametranao azy izany. Tsy adinonay ihany koa tompo mitondra ambavaka ny firenena ny avianay. Tsy miafina aminao Jesosy ny olana maro samihafa amin'izany. Mangataka fahendrena hatrany izay ho amin'ny fitantanana izany firenena izany, fa indrindra ihany koa mangataka ny fiarovanao ho an'ny tsirairay avy amin'ny aretina izay mianaka be dia ny Covid-19, fa mangataka izay tompo ianao hitany tsirairay avy ihany koa ao anatin'izao vaninandro sy vanim-potoana misy izao.
tompo apetraka feno ampelantananao izay etetapolo lalina ny ampony tsirairay avy. Ta io ireo mianatra mba ho ambininao izy ireo, ary ianao ame azy ireo saina matsilo, faharetana, ary indrindra fahombiazana sy vokatra tsara araka ny sitraky ny fonao. Ampahirezo hatrany ihany koa tompo ireo isan'ankohonana, ary isaorana ianao izay fibohana atrehan'ny tsirairay avy izay, matoky izay fa miara-miasa hasoa ho anay daholo izany rehetra izany ho voninahitrizao. Dia maro ny etetapô ampony tsirairay avy, ianao miaino azy ireo ary angatahanay ny valimbavaka ho azy ireo tsirairay avy amin'ny fotoananao sy araka ny fombanao tompo. Rainay izay any an-danitra, o masinina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, hatao ane ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Eo anay ihany io izay hanina sahaza ho anay, ary mamelany elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay ho amin'ny fakapanahy, manafanay amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery, ary ho voninahitra mandrakizay. Amen. Dia hamarana izao fotoana izao isika ary havana ny atema fahasivy ambin'ny folo no ataontsika, dia mandray ny tsodrano isika.
tanteraka amintsika ny tsodrano izay tonoana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Andriamanitry ny fiadanana izay mitondra an'i Jesosy Tompontsika mpiandrodry lehibe hiala amin'ny maty, mitondra ny rano fanekena mandrakizay. Izy anie no hahatanteraka anareo amin'ny tsara rehetra, hanao ny sitrapony ka hiasa ao anatinareo izay hankasitrahana eo masony amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Mivavaka mangina ny fiangonana. Ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Tain'ny Tompo ry havana.